Nefa mbola miandry an'i Benia. Sao kaoty azy ary ialahy. Omaly isika no tonga aloha. Valiny sisa andrasana dia izay. Tena paoziny ela ity izany e. Mbola miandry valiny izany. Sady maninona aloha fa io izy. Dry! Benia! Miandry anao nge aho e! Tsy te hiara-dalana aminao intsony aho e! Fa ahoana e? Ka tsy ianao ihany ve nilaza tamiko fa bedin'ny mamanao foana ianao raha vao hitany miara-dalana amiko e? Nefa anie tsika tsy mpifaninona akory e! Misy an'izany ry Benia a! Lalan-draisana ity ny antsika. Ka na lalan-draisana aza rehefa tsy tian'ny reninao afaka hanao inona isika? Tsy misy an'izany ry Benia fa ndao tsika hiara-hody e! Veloma letsy Rodin a! Francky a! Lozan'lah indray rehefa mahita an'i Benia lah! Rahampitso indray letsy e! Benia a! Aza adino ilay izy a! Mama? Manao ahoana tompoko? Na manao ahoana anio? Aza dalaina ny zanako fa ny fianarana atao. Mama, aza manao ohatran'izao ry mama. Mahamenatr'olona marina e. Hay mba mahalala menatr'olona ihany nefa izao no atao. Ary andao koa mody fa tsy lozana mifampitarika amin'io isan'andro isan'andro isaky mirava izao. Lasa hoa! Mody! Andao fa tsy ilaina mitoditodika any. Humm. Tena mbola tsy nahita olona sarotiny ohatran'iny mihitsy aho ka. Hum. Asa fotsiny angamba izay ho vinantony. Zao aloha ry mama a! Za aza mba alaina baraka toy ireny any amason'olona a! Raha misy zavatra tsy tian'i mama ataoko a, tonga aty an-trano aho vao tenenina. Ka tsy efa niteny anao ve hatramin'ny anio maraina e? Heverin'i mama fa mbola zazakely mantsy aho a! Francky a! Zanako ianao. Noho izany adidiko ny miaro anao. Heverinao ho lava ranjo ohatr'izao moa ianao raha tsy nisy ny fikolokoloko anao? Hum? Sa adala izany aminao nikarakara anao hatramin'izay? Tsotra fotsiny ary mama a! Za aza mba alaina baraka toy ireny intsony fa tsy tiako! Dia manaova ihany ary e! Ataovy ihany ahitanao azy! Izao fotsiny no teneniko anao ry mama, mbola namana ary ireny! Asa fotsiny Ravinato. Inona? Voninahito Avinato. Ataovy tsara ahitanao azy e! Manaova ihany! Ary izay ianao vao tena hahita vehivavy! Aiza indray izao ny mamanao aiza? Ah, tena mafana fihetsika aloha ny reninao e. Avelao any izany ry Benia. Ny ray aman-dreniko aloha Francky dia tena tsy mitovy amin'ny ray aman-dreninao mihitsy e. Izy mivady aloha dia tena manome fahafahana tsara ho anay zanaka. Izay ihany dia afaka mifehy ny tenanay. Raha izay teninao izay izany dia mety mba hitia ahy ihany zareo. Inona tsy ataonao ity Francky a? Benia a! Benia. Ianareo iny an! Salut daholo e! Tsy aleo mandroso any an-trano tsika? Ndao. Oay, Rodin! Manahoana akia? Ahoana letsy e? Vaovao? Vaovao aloha e. Tsisy mangingina. Dia ahoana, taiza foana aloha ialahy? Tsy Eto hita foana e. aho. Dia ary ny tsy hitahita. Hein, dia ahoana inona vaovao? Tsisy. Zao ihany. Ela letsy raha izany tsy hita mihitsy. Eo ihany akia. Ho aiza aloha lahy ty? Andeha ho any aloha kely any. Ya, afaka miaraka amin'lah ve aho hiala? Fa hono ary Francky a! Fa inona mihitsy kay no tena mahasarotiny an'iny mamanao iny e? Asa, tsy haiko. Za raha indraindray mametraka fanontaniana nefa rehefa mieritreritra aho dia Ohatran'ny hoe za tokana io angambany e. Tena mifanohitra be amin'i mama kosa ry Francky a. Izany ve? Hum. Sambatra ianao ry Beni. Samy manana ny hitany fa mety aloha ny olona e. Fa raha ohatra ka izay fitaizana anao izay no nahalehibe anao toy izao an, angamba kosa mety aminao ilay izy ko. Fa zao ry Beni a. O Francky a! Tsy tokony hifankatia nge isika e! Fa ahoana e? Mbola atody aza isika efa ohatry ny reniny ireny ny vavan'ny reninao, vao maika rafotsy dia asa fotsiny e! Tsy azoko ny tianao ambara ry Beni a! Inona ny antony manakana antsika tsy hifankatia? Mbola namanao aza an! Efa iray metatra ny lelan-dreninao fa maika raha vinantony e! Aa! Tsy hanao akoho mikotrika atody mamba ary Francky ka hamelon-doza ho an'ny tenako a! Fa i mama angaha ny hiaraka aminao sa za? Ka raha tiana anie ny vadiny ravozana no tsinjovy mandeha e! Ka raha tia sanatria sarotra entina ny reninao? Aza mbola miditra lalina amin'izany aloha ianao ry Beni a! Tsotra fotsiny a! Tia ahy ianao sa tsy tia ahy? Fa inona foana ary ity mampitsanga amin'ny toetranao ity ramatoa ity? Ry Sylvain a! Aiza ny zanako e? Ary za koa aza imemezanao eo a! Ianao tsinona manao izay zavatra mampiomehy marina moa an! Tena tsy raharahanao mihitsy izy izany an! Ho tapaka lalan-dra amin'io sososotra lava io ihany ianao fa ataovy ange e! Ka aiza ary an tsy sosotra e! Tamin'ny roa izy no niala teto, izao efa amin'ny dimy mbola tsy tonga ihany! Tena mahasosotra mihitsy! Inona ny olana anao amin'izany? Inona? Ny fianarana efa vitany. Efa vakansy anie ry zareo ka maninona raha mba mandeha mitsangatsangana sy mba miala voly ihany ny ankizy? Ny olon-tiana ny vahatry ny aina ry Benia. Mampalahelo ange Francky e. Mahantra ange ny tsy irery e. Hay fantatrao izany? Na za koa nge aza mba tia anao e. Ka raha mitondra fitia matevina ho ahy ianao dia mba omeko fitia be velarana koa. Benia, ataoko fitia foza kely ianao ka laniko mbamin'ny akorany. Andeha. Fa nga ianao tsy hisakafo? Hiandry an'i Francky aho e. Eh, andraso ny Francky. Amin'ny firy na amin'ny firy izy vao mety ho tafaverina dia ho andrasanao? Eh. O rangahy ty a! Tamin'ny firy izy niala teto izao efa ny valo alina mbola tsy tonga ihany? Eh. Ity aloha ny rano. Ity aloha ny rano hosotroy fa sao dia miakatra eo indray ny tosi-drano. Ah, mbay hariva za tsy hisotro. Ay. Eo ary dia andraso eo ary Francky. Francky! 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 Efa fantatro ry mama ô! Fa nga ianao tsy hisakafo e, avelao misakafo Francky a! Tsy hisakafo intsony aho. Fa ahoana? Efa avy nihinana lasopy tany amin'ny restaurant zay sy Beni. Efa Zay voky aho zay. zay. Beky ah Beky! Na ny anarana aza anarana vendrana. Beni hoy aho aminao teo. Ee na Beni na Beky mitovy daholo e, samy vendrana, samy kary daholo. Mafy loatra anie izany teninao izany Chérie malala. Avy aty ny Ka hanao masosotra ny zanakao ka. Ka mba nakany amin'ny namany kosa ange izy ry Marianne a! Tsy mpinamana izany fa sakaiza maloto e! Aiza no ahafantarantsika an'izany e? Ka isaky izay tany aleha retraretra izao mifampitositosy eny imasom-bahoaka eny, izany tsy mpisakaiza maloto? Ka inona ny olana anao amin'izany e? Izany dia tsy olana? Tsy tokony mihitsy ny olana aminy izany. Ka mpifankatia anie izay ry mamy e! Aa! Mpifankatia, mpifankatia! Zaza tsisy ilana azy manafintohina! Reny tratran-janakao! Eto masoko eto izy mpifankatia, mpifankatia! Leo mihitsy aho! Mpifankatia izay! Mampiriko mihitsy! Leo aho! Mandeha hatory aho! Za tsy Mahatsiravina! Tena mahaletra ilay zanakao! Leo an'ilay zanakao ary aleo andeha hatory! Tena mampiomehy ahy mihitsy ndray ianao ity marina an! Rodin! Rodin! Moramora ry kiala! Fa misy inona? Ny valy mibaka! Dia afaka hono ianao? Marina ve? Wow! Milay! Ary Francky? Aa! Afaka koa hono izy. Fa andeha ho aiza ianao? Andeha hijery affichage akia. Allô? Tena messagerie vocale le telephone-n'i Francky, aiza ary no nalehany? Hum! Tena efa hariva mihitsy anie ianao vao mody ry Francky e! Tena efa mihamasiaka mihitsy anie mama izany e! Tany amin'ny Beni re ary mama! E! Ty anaka a! Tena mila fanasitranana mihitsy! Tena tsy normal mihitsy ianao e! Fa angaha moa hitan'i mama misy tsy mety ety amiko ety na tsy en forme e? Ka hita fa voan'ny ody fitia hitranga tsy vanona iny! Zany ve? Mama ô! Efa miha maditra mihitsy ianao Francky a! Asa aloha izay filazanao azy mama. Allô! Salut Rodin! Ny valy? Afaka ve? Milay izany! Dia ahoana? Tsy afaka izy? Mampalahelo lesy izany. Ok lesy Rodin a! Ok. Iza no afaka iza no tsy afaka? Manina aloha mama fa mbola hi-telephone e! Ya afaka ve ianao aloha e? Allô! Salut chérie! Aa mangina aloha ianao fa tsisy henoko mihitsy ny zavatra teneninao e! Aza mitomany ianao fa tsisy henoko mihitsy ny zavatra tianao tenenina e! Allô! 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 Tapahana ilay izy marina. Aa tsy maintsy miverina any aho izao e! Rehefa mba afaka hoa aza manao an'io fa ny olona tsy afaka ry mampitaintaina ohatran'ireny ireny. Tsy mivoaka an'io varavarana io intsony ianao Francky a! Meo ty lakile tomobile. Mahasosotra. Rehefa afaka moa tsy mba faly fa ze olona tsy fanta-pototra any mitaintaina manko. Tsy mahazo mandeha ianao aa! Vetivety fotsiny ary mama. Iny Sylvain a! Iny sakana aza avela mandeha iny! Sakano iny oa! Tady andeha ho any indray ary faly io sady mijanona iny oa sakano! Fa inona indray ary ity mampifamaly anareo mianaka ty Ka mahatsiravina ny zanakao e! Sss! Avelao any zany fa omeo bisous aloha papa fa tena vizana. Ambay aloha fa ianao ary mba resaka eo sakana io navelanao nandeha ihany izy. Ianao akia mbola tsikombakomba amin'iny mihitsy e, mahatsiravina daholo nareo mianakavy ato. Ah, toneo ny fonao ravako an. Ah, ambay aloha fa mahasosotra ahy e. Manahirana anah mihitsy nareo reto marina an. Izao fotsiny no ataoko anao ry Marianne a! Efa lehibe iny zanatsika iny, mba omeo fahafahana amin'izay ry izy fa aza dia atao ohatran'ireny. Marina. Za kosa aloha Sylvain tsy hanakely zanako iny ka tsy maintsy arovako, azonao izany? Eny e! Nefa aza dia atao tafahoatra loatra ny ho rafoza halambinato anie ny hiafaranao aty fa atao ange mba Tsy raharahako izany rangahy ty a! Averiko aminao indray fa za tsy tia tovovavy tandrenivohitra. Tovovavy mpanenjy damaody be haingitraingitra ataoko iny. Ka tadiavinao ity olona tsy mitovy fironana aminazy ve ny zanako aminao ry Marianne a? Zanaka tandrenivohitra anie i Francky aminao a! Ka ny mitovy ihany no milambana fa aza atao ohatran'ireny ny ankizy e. Ka tsy tiako hoa iny, tsy mila an'iny aho. Ianao tsy tia? Fa za kosa aloha dia tena ao amin'ny tena ankasitrahako azy ilay izy. Mieritreritra aza aho fa tokony ho atao amin'ny fomba tsotsotra ny raharahan-dry zareo. Inona? Mivadika atidoha. Ntsy. Fa alany angaha ny tovovavin'i Gasikara no any Benin hitonatonana e? Ka izy no nitsongainy tao anatin'ny maro ry Marianne a! Ka tsy mahay manatsoaka e! Ity Benin ratsy fonosam-bozaka ity no hitonatonanana. Aza entiko koa ianao. Tsy maintsy ataontsika ny raharahan'izy roa na dia atao amin'ny fomba tsotsotra ara. Dia ataovinao irery fa za tsy mila. Inona ary ity ataonao amin'izany? Tssy! Aza tezitra moa ianao an! Tssy! Mbay ary e! Ah, Madame Marianne. Zay ihany akia. Fa misy inona tompoko no toa tonga aty an-tsaha mihitsy ity ianao mitady ahy? Tsisy niniana re Razanety a. Ah. Inona ary no mampanahy anao? Zava-baovao amiko mihitsy tompoko no hankanesanao aty an-tsaha toy izao. Nahoana no tonga aty an-tsaha toy izao? Tsisy niniana re Razanety a. Takalom-pozalahy hono ny fozavavy. Ny hamoza tsy foy hananatiana. Izay ny anton-diako aty e. Ahoana tsara hoe tompoko? Izany re Razanety a. Mendrika ny fahambonianareo ve ny fahantrana itoy izao e? Ah. Tsy ny harena anie no inona Razanety e. Ny fanahy no olona. Ary rehefa mandinika ny fiainanareo mianaka aho dia tena hitako fa milamina, tsy misy korotana. Fanampin'izay, le zanakao vavy iny hitako mendrimendrika motimotiny ery. Azafady madama, tsy aleo ve aloha any an-trano tsika no miresaka e? Aleo aloha hisasa kely vetivety a! Eny ary e! Ataoko ahoana moa tompoko no handà izay fangatahanareo e? Nefa aleo ihany angaha miandry an'i Emilie, aleo anontaniana mihitsy ny heviny. Minoa ahy ianao Razanety fa tsy maintsy hanaiky izy ah. Sady aiza indray no hahita toy izao e? Izay indrindra hoa. Ka izao re ny handaminantsika ny fandaharam-potoana Razanety ah. Ataontsika any amin'ny faran'ny taona ny mariage hum! Fa alohan'izay an, fomba tsotsotra aloha no atao. Dia mba mifampizaha toetra eo izy roa kely e! Hum! Sa ahoana hozy ianao? Eny re tompoko, ao fa ekeko izay fanirianareo izay e! Dia misaotra indrindra re Razanety amin'ny fahatokisanao anay ah! Ianao re tompoko no isaorana nitondra vatomamy ho anay a! Dia aza matahotra fa aoka fa hilaza amin'ny zanako aho an! Eny Rehefa ary tonga eo izy e! dia hilaza izay fanirianareo izay. Dia asaivo mankany aminay izy raha tonga eo Razanety a! Eny re tompoko ao fa ho lazaiko mihitsy izy raha vao tonga eo. Dia misaotra indrindra. Dia aleo angaha aloha hangata-dalana amin'izay e! Hay, ndao ary tompoko dia misaotra be dia be anao e! Hono aho papa, avelanao manambady amin'i Beni ihany ve aho? Tiako mantsy ny raha mba atao alohan'ny handehanako ny raharahanay e. Ia, tena mitovy hevitra tokoa tra antsika sy se zany an. Tiako manko raha vita alohan'ny hiakaran'i se any Antananarivo amin'ny fianaran'i se ny fiancé-nareo. Sady mampalahelo koa nge izy ry papa tsy afaka bac io e. Tsy atao mahakivy io ry se a, fa raha vonona se dia afaka karakaraintsika izany ka. Tena tian'i papa ve nefany izy iny e? Izay voalazako an'lah zay teo e, hein? Tsy mifidy aho ry se a, na boka iny na clé maina iny na njola iny e. Rehefa tian'i se dia mba tiako koa. Tsy mba torohevitra ataoko an'izay an. Mba ho eto ampahendrena ry se ny zanak'olona. Raha ny momba ny renin'i se indray an, dia aza matahotra fa haiko ny manodina ny lohany. O ry Emilie e! Oh! Faingano tena aty fa misy vaovao lazaiko! Vaovao inona? Mazela hoa! Eh, ho avy! Oh Remilie e! Zao natsoka tena. Miomany tena dia misoloa akanjo. Fa ho aiza? Mandana mankaria Madame Marianne haingankaingana. Hanao inona any amin'i Madama be vafa be iny aho? Tonga teto izy hoa, henoy tsara ah. Zao no lazainy teto. Tonga tao nanambady hono ny zanany lahy ka tena no irin'ny fony. Za zanaka tantsaha ty no alainy vady ho an'izany? Aza taitaitra ianao Remilie a. Ianao anie hono ny tovovavy mendrika indrindra eto an-tanàna eto e. Ko inona indray? Mandana moa miomàna. Adry! Ary mba sasao ty tongotra fa ty ve no entina any? Sasao madio tsara io dia lasa. Hitan'i Neny izany? N'inona hoa? I Neny niteny hoe ovay ny toetra e, ovay ny fihetsika fa mitsaolatsaolana e, hoy e, hoy e. Izao izao ny olona lasa maniry anà. Fa tandremo re Emilie a! Tsy io toetra atao tena amiko isan'andro isan'andro ato io no atao rehefa tonga any. He! Ovao tsara ny fihetsika fa ilay mpanankarena ho vady. Kanefa anie ry Neny hitako manatona izay tovovavy mihaingo be izay foana i Franck iny. Sao dia mba tsy marina kosa ary izany. Eii! Inona no vakiana izay an'olon-kafa any fa ny tena jerena. Aiza intsony no hahita tovolahy ohatr'ireny? Hahahaha! Tena ry ty e! Mankanesa hoy aho aloha any. Tandremo ny fihetsika a! Mody mba manao maotimaotina fa tsy mitrifatrifina toy ny fatao tena isan'andro ato ireny. Azo? Eny ry Neny a! Ary tandremo sao adino manasy ity tongotra fa mehezan'ny olona any. Ndana! Mandrosoa! Hay ve i Emilie e! Mandrosoa ianao anaka! Manao tompoko. Manahoana Emilie? Ary eto moa mipetraka e! Ao, mipetrapetraha ianao anaka. Mipetrapetraha e! Ee, ka inona izato vaovao? Tsisy tompoko. Henoko tamin'i Neny hoe mitady ahy ianao. Tena mitady anao tokoa ry Emilie. Ka inona tompoko no itadiavanao ahy izay? Efa tonga tao nanambady hoa ilay zanako lahy e. Indry ny safidinay. An? Zany e. Dia. Marina? Za zanaka tantsaha zao ve? Eny hoa. Ianao. Ianao Emilie. Zany letsy no vaovao a! Atao ny raharaha anay sy Denis. Hay, tapa-kevitra ialahy. Dia ahoana sisa mamaly azy? Somary gedragedra ihany aloha Mamy e! Nefa aiza no tsy hanaiky izy rehefa dada no manery azy. Ary ialahy ohatran'ny hoe mpianatra eny Ankatso. Sa hoentin'ilahy indray izy? Ah, mbola tsy afaka bac izy ka. Rehefa vita ny fianarany izay izy vao afaka mianatra eny. Hay. Ary nalaky tonga kosa ianao izany androany ka? Ie. Nanao vizambizana izay aho tsy efa maro dia maro ilay azo atao dia nody aloha aho. Fantatrao moa ity tovovavy ity? Ah! Hay tsy zanak'i Ramatoa Razanety ery ampita atsinanana izy io? Izy indrindra. Ah! Emilie ry se ny anarany ah! Hay! Ah! Faly mahafantatra anao aho ry Emilie. Hum. Misaotra tompoko. Aoka aloha angata-tanana kely tompoko fa ny andro miha maizina. Hay maty ao aiza ity i Emilie? Maizina tompoko ny andro miha alina. Eny ary re fa omen-dalana e! Fa zao, aza adino le resaka iny a! Eny tompoko. Ia. Veloma. Eny ary an, ndao fa veloma ianao. Veloma Emilie a! Za tena anisan'ny tsy nankasitraka an'iny zavatra iny mihitsy fa i Sylvain daholo no tompo-marika tamin'izany. Raha mbola tovovavy eto an-tanàna kosa aloha tsy misy ohatran'i Emily e. Tena izy izao no hitako hoe tena mbola maneho ny maha malagasy mihitsy. Io ny ahy tiako e! Tena io ny ahy tiako. Marina. Izany ve tompoko? Izany mihitsy retsy e! Ka inona anefa no azontsika atao e? Izao no izy e! Hanatona ombiasa tena mahay tsika. I Dada Mavo e! Manahy mantsy fa azon'ody mihitsy iny zanako iny matoa tsy mahalala an'izay atsimo sy avaratra ohatr'izao. Misy ohatr'izany aiza indray fa ndao hotanterahina e! Eny ary e! Andao aloha tsika izao dia izao avy dia andeha ho any. Hay ve Papa e! Ee. Azafady ry se a! Ahoana? Efa mba vonombonona ny se io izao? Ny amin'ny inona moa izay Papa? Ny amin'ny fianaran'ny se any Antananarivo ry se a! Eny eny Ankatso! Tokony efa hiainga anie se amin'ity faran'ny herinandro ity e! Izay an! Tena marina ry Papa! Hay moa efa tokony handeha tokoa! Dia hono an? Hum? Ahoana izany Benny? Hum, raha ny aminazy indray ry se e, aza matahotra se e! Namanay eto izy. Namanay eto izy mandrapaha afaka ny bac ahafahany manaraka an'i se any Antananarivo indray e! Sa ahoana ny hevitr'izany? Izay fa mbola maika hiasa aho fa dia efa miomankomana an! Miala tsiny indrindra amin'ny manembantsembana anareo e! Mahazo militsy nareo telo mianaka an-tokotany ao e. Nareo telo mianaka an-tokotany ao no volagniko, mahazo militsy. Tsika ve zany antsoiny zany e? A? Mahazo militsy rano nareo. Zay. Akory aby nareo zay? Ah, tsara zay. Dianay ity zao. Eka mivola tsasy fa haitso takanareo volany. Fa haitso tsy fitodia'areo. Fa izao, ty agnara ho anagnareo lahy io, io ro omeonareo ahy no ajajavaly eo. Fa izay tiako ho hay. Agnonteneantsika tsy kisily io lafa omenareo ahy ty agnarany. I Francky ny anaran'le zanako lahy tompoko de Benie ny anaran'le tovovavy le tsy tianay. I Francky? I Benie? Ara ia ty agnara ty ampela foty alohako aty amity? Ah, i Emilie no anarany tompoko. Io le tovovavy tianay ho vadin'le zanako e. Ah, toy izany tianareo ho valy ity anagnareo? Ie tompoko. Eh, aha, arandraso fagnontaniantika sikily he io zay hitantika re amizay te ho voana olo ve i sa tsy ho voaolo io. Aza malahelo akia malala. Ao fa rehefa tsy mianatra izay dia tonga aty foana mamangy an-dry. Ianao andeha nge tsy dia mampaninona ahy mihitsy e! Fa zaho endasin'i mama ato rehefa tsy eo ianao izao no tena tsy ho zakako. Tsy sahinao izany izy ry Beni raha eo Papa. Lazao amin'i Papa dolo izay olanao rehetra rehetra fa hanampy anao izy. Ka Papa nge matetika mandeha mi-tourner e! Beni a! Aza mivaky loha izay ataony ianao fa ny fianarana atao tsara. Amin'izay rehefa afaka bac ianao dia samy mianatra eny amin'ny université tsika sy ianao. Eh, aha. Hitan'ity sikily ity fa tsy ho voana olo io ady zareo. Raha tianao vantikagna azy, oh, mora avao tianao vantikagna azy fa zay foantrognareo. Zay foantrognareo omenareo ahy. Fa ty zaka hafatsafatsanareo misy raharaha zao hampilahiko anareo, misy raharaha telo karaza. Ino tompoko? Ty voalohany mila nareo ren'akoho, ren'akoho telo volo, telo volo telo ampo telo atoly, reny telo atoly le vaho telo ty atolony rey, igny ty ndesinareo atoy. Telo volo telo atoly. Eh, telo volo telo atoly. Ino tompoko? Naho mila kay nareo vary, vary zato kapoa ty miaraka amy akoho io. Naho lamba mena efa mety. O lamba mena ao foranely io fa tsy lamba mena zandieny na tergaly fa foranely fa mety. Izay ty andesinareo atoy. Amity andro talata maraindray, laha vaho mbo tsy tsiriky i andro io vao mazava atignanagny, andesinareo atoy io. Eny rehefa dia ho tanterahana daholo izany Dadamavo ô. Eh, andraso fa misy zaka kelikely ombaiko anareo zay ty etoa, andesinareo moly. Eh, intoy andesonareo moly ty raharaha toy. Lafa avy an-tragno ao re, lafa hihinagna iereo, ararahonareo amy ty haniny, hany iereo roe. Fa tandremonareo tsy ho hisagna, fa laha hisagna iereo roe ty raharaha ty tsy masy, fa ty aoly ty, aoly tsy tea mainte. Tsy ho teany eo ampela valy eo. Tonga dia tsy tiany mihitsy izy Tsy ho teany eo le mavandy mandiera laha riako ty aoliko toa laha zaka mbe teany ampela valy eo. Dia misaotra indrindra anao Dadamavo. Jehovah ô, tsofy rano ity sakafo hohaninay ity, mba hitondra hery sy tanjaka ho anay, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanjakanay. Amen. Mazotoa daholo ary nareo. Mazotoa daholo a! Beni a! Beni! Fa ho aiza ianao e? Fa inona indray ny zavatra niseho teto ry Marianne? Nahazo vinanto ra Sylvain marina. Ezy e! Nataonao inona teto kosa hoy iny zanak'olona iny? Zany rangahy ty zaza taizan-drenivohitra! Ny tsy tiany indray zao io laoka io dia midongy an-kanina izy fa miavon-kanina. Tsy marina kosa zany ry Marianne a! Fa rehefa tara aminy koa ianao dia milazà e! Ah! Ssy! Tsy haiko intsony mihitsy ny mitezitra anao ty ry Marianne a! Ssy! Mbola tsy namelaka tamaina ahy mihitsy ianao hatramin'izay nivadiantsika raha tsy izao a! Eny e, efa fantatro koa nefa tsy atakalonao ikala tsy vanona iny ahy e! Ah! Fotoana anahy mihitsy nareo reto. Ssy! Eny e, ho hitanareo tsara! Ho hitanareo tsara ny ataoko manomboka izao! Fankahita tsika! Belia, ataoko fitia foza kely ianao ka laniko mbamin'ny akorany. Inona koa ity malazolazo ohatran'ny lelomborontsiloza ity e? Vehivavy lehibe efa fotsy volon-korona io, tiako mbola tsy mahasaraka olon-tiana ihany. Sa mba hitan-dry manao ohatr'izao ary rehefa mandeha tournée Sylvain e? An? Ary maninona any tsy henoina teny ry kiala mafy sokony ity? Miverena aty fa alika ity aho miteniteny eto. Aza manao ranomaso manetsi-keloka eo ty. Ataoko tsara hendry ato ty manomboka androany. Zay ty vao tena fantatra tsara hoe iza zany Marianne nanary ty ny tokantrano de aleo hifampitady eto ah. Ty mba manelingelina anay mianakavy eto. Oay! Zay tonga zay Sylvain. Fafao haingana io ranomasina ity io. Haingana, fafao haingana io. Fafao io de ndana haingana ary an'efitra ary. Haingana. Ndana misitrika any. Misaotra akia chérie a! Nisy an'izay ihany moa ela be izay dia tsy mba nataoko. Inona aloha ny vaovao tany e? Aiza aloha i Béni? Dia vao tonga kosa ve kia nareo dia Béni? Lasa ve i Francky? Lasa izy fa ny vinanto vavinao ao an'efitra ao e. Vinanto vaviko za samirery angaha? Béni? Aza malahelo anaka, aza malahelo fa fianarana ezahana tsara zany zanako zany an! Za ndray ny isan'izao ny namanao eto an! Miezaha tsara amin'ny fianarana. Hevero toy ny ireny ray aman-dreny niteraka anao ireny aho. Raha misy zavatra manahirana anao dia aza misalasala manatona anah. Izany zanako izany an! Fa hono hoa, misy vola ve izao any aminao any? Ay! Ity ary, ity misy vola ho anao an! Aza mivaky loha amin'ireny ianao anaka. Ny fianarana tohizana tsara, zay an! Aza miferotra aina amin'ireny ianao. Zay fa lasa aho an! Veloma anao anaka. Izao dia efa mipoitra sahady ny toetra ratsin'i Kialali. Marina tsy vao lasa Francky dia efa hampody sahady. Io nefa tsy nankasitrahako an'iny zaza iny hatramin'ny voalohany fa Sylvain ihany no maimay amin'ny ohatr'ireny iny ireny e. Izao amin'ny firy no niala teto, ny andro ty efa alina mbola tsy hita ihany. Ah! Mahatsiravina mihitsy izany raolona e. Ao moa fa dia efa ampitana kely ato an-trano ato e. Marina an! Ody ô! Hum! Izay kala tôdozy iny. Midira fa tsy midiko ny varavarana e! Neny, ary toa masiaka be ny zandry Hay ve i Emilie e! Ehe, tsy ndriky io mahasorena ahy fa le kala be n'iny dozy iny. Mandrosoa aloha e! Aa, mahasorena re tsy ny ataony a! Mipetrapetraha retsy e! Misaotra betsaka. Heno a! Fa hono a, inona hoa no mahatezitra ny zandry rafozam-baviko izany e? Eiish! Tsy indry retsy ny mahatezitra ahy fa ny ataon'ny lehibeny iny mahasorena ahy. Fa naninona hono? Aiza ve retsy ko tamin'ny enina maraina niala teto andeha hianatra? Zao efa ho alina ihany ny andro mbola tsy tonga. Fa very aiza hoa izany vinantonao izany e? Eeh! Vinanto ah vinanto. Ny ahy retsy ah lahy tokana ny zanako ah. Tokana ihany izany ny vinantoko. Tsy manam-binato afa-tsy ndry ah i Emilie ihany ny vinantoko. Nanao ahoana aloha ny tohin'ny diantsika tany amin'i Dadamavo? Edrey! Nga tsy loza retsy e! Hatramin'ny nitondrako an'ilay fanafody tato an-trano e! Tsy mbola nihinan-kanina tato lehibe na hanina anankiray ohatran'iny aza hatramin'izay ka hatramin'izao. Dia aiza no ahitany sakafo? Tena efa tsy tantiko intsony mihitsy retsy ny ataony a! Horoahako hiala ato mihitsy iny fa leo aho. Tena hevitra mety aloha nenao e! Eny retsy. Marina! O ry Neny, Ahoana retsy? tsy izy ve iny am-bavahady iny? Aiza retsy? Iny tany iny! Izy mihitsy io. Jereo ndry. Zao. Zao ny lehilahy miaraka aminy. Ary tena tsy miafina mihitsy ny toetra ratsiny. Ary jereo ndry tsara fa hitako ny anaovana an'io. Zariko aza nahita an'io fa nifampitana kely izay. Ha! Mademoiselle Bénie. Zao vao tonga an! Ary tsy tahotra tsy henatra mihitsy fa eto am-bavahadiko ianao no aterin'ny sipanao. Non, naman'i Francky nge iny ry mamy e! Ny lahy sy vavy ry anona tsy mba mpinamana zany sady tsy ampody a! Ka nirava tamin'ny enina ange izay e! Dia tany am-pianarana koa zany ry nanomboka tamin'ny enina maraina ka hatramin'izao amin'ny 7:00 izao a! Sa taiza? Ka za ange nanao entrainement tamin'ny atoandro dia natahotra ho tara ny hariva dia tsy nasahy nody intsony e! Aza anaovana lainga tsara lasa ity alaniny ity a! Vao herinandro no nahalasana an-janako dia izao ny ataon-dry? Maika izany fa herintaona? Fa na. Hi-telephone an'i Francky aho na tian-dry na tsy tian-dry. Fa naninona ahy e? Aza miangolangola amiko eo fa marikiriko e! Ary nesorata any fa mahatsiravina na mijery an-dry aza. Ary esory tany koa tony fa mahatsiravina. Ka hianatra eo ange za rehefa avy eo e! Rehefa te hilingilingy ry anona mandrafeta fa aza nenà ny solatsinanana. Tafahoatra loatra izany e! Zany ry anona ity no izy a! Fandriny ny bevoka io zay tsy matanty miala! Allez! Ny androka zany no tianao atao? Mazava loatra! Ahoroa ny entana dia ndana! Manana mihoatra noho izao fanananao izao ny ray aman-dreniko Madame Marianne. Ka n'inona? Ary tadidio fa fitiavako an-janakao no nahatonga ahy hipetraka ato. Ary tsy hiala ato aho raha tsy tonga avy ni-tourner Pape e! Dredredredredre hampiady anay roa ndray! Mampitandrina anao aho Beni a! Ary fantaro fa ny vehivavy no tompon'ny tokantrano, ze sitrako ny sitrany azo! Tsy hiala! Tsy hiala! Fa tranon-drain-dry ity sa tranon'ny anabavin-drain-dry? Manajary an'olona ry ty a! Za zao ny vinanto vao. Ha! Vinanto vao? Ie, i Emilie ny anarako. Ary mandehana any ty mandeha fa aza manelingelina ny tokantranom-pahasambarako. Koa mba voa. Voa indray aloha izy tamin'iny e. Mbola aiza ve tsy nahazo an'iny a! Tena ao tsara mihitsy. Tsy hita marato iny raha mbola ato a! Hitan-dry tsara. Fa zao, dia ahoana raha tonga ny rafozan-dahiko? Tsy olana izany retsy a! Za ihany no mandamina an'iny. Azon-dry izany e! Fa izao no tiako tenenina ndry a! Manomboka izao ndry mba manovà fihetsika fa ho vadina manam-pahaizana ange ndry e! Manova fihetsika ahoana? Mba soloina retsy tony lamba tony a! Tony hein! Mba mihetsiketsika mba manao fitafy vaovao e! Ka za anie tsy manam-bola amin'izany. Vola ve ny problema ndry e? Omeko ndry. Tss! Zany avy ka sindry olana. Mihetsiketseha tsara ndry a! Misaotra ry Neny. Tena rakozina tia vinany tokoa ry ianao ty ka. Béni, bonjour toi. Zao fotsiny akia, aza milaza zao problème zao amin'ny ray aman-dreninao aloha vao hizahantsika avy any ilay izy. Zay e. Fa zao aloha mila miantso téléphone an'i Francky tsika. Eo aloha ndry e. Aleo haka sakafo ndry aloha vetivety a. Chérie ô! Chérie! Iza koa ty? Maninona ato? An? Eran'ny toratorahana mantsy ndry izao ka tratrako ihany. Vadin'i Francky ki za. Aza mandainga! Tsisy vadin'i Francky izany eo! Mpangalatra ny vadiko ndry! Fa atao ndry tsy hitako moa nareo mifanaritra harivariva iny an! Mikala mpangalam-badinareo ity! Naman'i Rodin fotsiny Mpangalatra ny vadiko ndry! Naman'i Rodin ki a! Ty kala mpangalam-badin'olo ty mpangalatra ny vadiko! Naman'i Rodin ki a! Mpangalatra ny vadiko ndry! Rodin a! Mpangalatra! Paty! Paty! Mba fantatrao moa vehivavy io? Sipanao io! Vadin'olo ry Paty a! Io ilay be efa nolazaiko anao. Adin'olona ve ka vera tory aty aminao rangaha ty a? Mipaintsipaintsina ohatran'ny vilany laoka ty. Lasa koa ahy e! Lasa vazaha misolo vazaha! Ary tsy ho azoko tena fa tsapa fa miha mangingina any tena. Miala tsiny indrindra akia Benny fa menatra anao aho. Vehivavy mitaona antonona, tsisy fanontaniana avy hatrany dia mivatravatra toy ireny inona ireny. Tsy fahalalam-pomba ireny e. Ireny koa no ataony rehefa diso saro-piaro loatra. Miala tsiny akia Benny a. Miala tsiny fa tena sendra vehivavy izay tsy vanona. Robin a! Tokony mba ho hazavainao aminy ihany ny momba ahy fa tena sao dia manahirana ny zavatra ohatr'izao ka! Indrindra indrindra eo amin'ny fanambadiako sy ny rafozako. Eny e! Sady tsy tiako ihany koa hoe avy amiko no mety hampisy problème ho anareo. Marina izany fa aleo aloha tsika hi-téléphone an'i Francky e! Hay e! Ao antsoina izy. Izao, tanikala an'iny tsara ary tsy maintsy ho tezitra mantsy Sylvain amin'ity zavatra ity. Aleo hifampitady eto androany. Zay. Eo avy eo. Zao hitan'i Sylvain tsara amin'izao ny toetran'i Kala. Mbola aiza ve ny anaovan-dRamarianina azy e. Zao. Hitan'i Sylvain tsara amin'izao rehefa tonga izy. Dia zao no nataon'i Benny tato amin'ity trano ity. Za foana mantsy no lazaina fa diso ato. Zao. Any. Miaraka aty. Zao. Zao. Ry Marianne! Marianne! Fa, fa inona daholo reto? Tena tsy andriko mihitsy Sylvain izay hahatongavanao an! Zao. Ka na za koa ary tena tsy andriko ny hahatongavana aty fa fa adalan'iza daholo reto? Sylvain, mbola izaho foana ve no diso e? Hazavao fa tsy azoko ka. Hum? I Benny e. Hazavao. Tapa-tady re soavalintsika ry Sylvain a! Lasa nirifa hatrany. Ny talohan'ny nandehanany dia ny tranontsika no nataony ambony ambany nanalany ny delirany teto. Izao. Hazavao fa tena mbola voamey tsy azoko ka. I Benny e! An? Tena tsy tantiko intsony Sylvain a! Tsy tantiko! Hitanao ny nataony teto tamin'ny fotoana tsy naha teto anao? An? Vao lasa ianao dia tsy nody an-trano intsony izy. Dia tampotampoka eo ariananina ary izy no hitako mifampitantana amin'ny lehilahy. Hariva dia iny le Rodin le naman'i Francky iny mifampitantana aminy dia mifanoroka aminy manatitra azy eto am-bavahadintsika. Ireo voamasoko anankiroa ireo no mahita azy roa mifanoroka eo am-bavahady eo. Zany an! Vao niditry ny trano avy any izy dia migongona ohatr'ireny lakolosin'ny masera ireny dia ny trano izao nataony ambony ambany izao dia efa naniko tsy nalamina mihitsy fa aleo hitanao fa za foana mantsy no diso ato an-trano ato e! za foana no diso zao izy zao. Tena marina ve? Zao hitanao zao e! I Benny anie ka manararaotra ny fanampianao azy foana e! Ary izay mihitsy no anaovany anahy tsisy dikany sy tsinontsinona ato amin'ity trano ity. Marina Ratsy. Fa maninona? Azo fototr'aretina amin'ny ataon'ilay kialany iny mihitsy aho. Ilay famaliana lava ato an-trano ato. Efa manomboka tsy zakako intsony. Jereo ange ny nanaovany kravatinao e. Ah, ndray. Kosy. Nidorany tato. Ah, tsy lasa kosa zao ka. Ma. Zao ny vokatry ny famaliana lava ato an-trano ato. Eto aloha anao mipetraka. Ho entiko any amin'ny dokotera ve ianao? Ha? Andeha ho entiko any amin'ny dokotera ianao? Ha? Angalao rano mangatsiaka fotsiny ah. Ao ary haka rano vetivety ho anao ah. Fanina mihitsy ra Sylvain mbola aiza ny hanaovako azy e. Tsy maintsy tafavoaka ny programme an'i Marianne. Emilie ihany no vinanto vavy ato aiza tsy handeha tsy halahy. Ty ny ranonao ravako. Marina Sylvain. Zay ny marina. Zao vokatry ny ataony. Ilay vinanto vavinao iny. Ao sotroy ihany. Eh, manao ahoana? Efa azoazo kely ka. Ay. Mijaly angaha Sylvain amin'iny Beni iny. Mhm. Tena zay vao fantatro ka. Zao manjo ahy ato. Dia ahoana ity zava-manitra? Salama tsara. Fa esory aloha ilay saron-doha ka. Fa izao re tsy tonga alina ange ingahy e. Dia ahoana sisa? Hatezerana izany Andry gaga. Ry kala Benie aloha tsy tafiditra ao an-trano ao intsony e. Sahaza ho azy mihitsy izay ka. Marina? Ka izao retsy e, hiverina any amin'i Dadamavo tsika dia asaina karakarainy indray sain'ingahy rainy. Tena hevitra Sao mety sanatria mihitsy mantsy izay. mbola tafahody ny kala tsy vanony ry. Tena marina ny anao. Raikitra? Eh eh, ndao ary. Ndao ary e. Izao mikaika anareo aoly, mikaika anareo Andriagnahary anareo namboatsy ty tany, namboatsy ty tombo. Eh izao, ingo ty ampela intia, mila tiasignareo, ara oriho anio fa izay zakaikaigna anareo aoly, nareo bekoko, nareo mahalomba, eh izao, nareo tsikalomena izao. Zay italiliagna io fa mihavia nareo orihognareo tiasigna, ha, ho ampela tia ny mila tiasignareo lakofitsinagnaharinareo. Izay kaigna anareo fa tsy sampisampy ambony aketagny, tsy toboka ambony vohitsagny. Eh izao fa mizotsoa, orihonareo tiasigna ampela, orihonareo ty vitagna fa mila tiasignareo anio. Toy ianao. Eh. Eh, ndao fa mahazo agny ka. Niavy indraiky nareo? Ie, tonga izay Dadamafo. Eh, nanao akory aby keto tany? Aa, tena andaitra mihitsy ilay zavatra taty aminao. Lasa ilay ikala Beni. Lasa iny fa fa ny tena nahatongavanay re Dadamavo ô. Momba ny ngarain'ny vadiko e. Nanao akory keto valeo amin'izay? Iny mantsy no ohatran'ny mampihantahanta azy eo, iny no tena hoe fatorana mamatotra azy ao e. Ka mba tiako ho karakarainao. Aha, mora ty anaovantika an'izay. Fa te hasintagnako, aha, tsy mitovy amy raiky taloha e. Fa raharaha samby hafa io ro. E. De ohatrinona Dadamavo? 30 ty hasintagnako amin'io. 30? E. Tsy maninona re Dadamavo fa karakarao a. Omeko ny hasintananao e! Fa mba ataovy izay hikarakarana azy haingana mihitsy ity re Dadamavo ô! Ia somondrara ty mitoboha eto agnilako eto. Ao tatantika ny hery fa mbo tsy nitaky ny hamboalohany. Tahianareo Nagnahary fa intoy ty ajaja izao mila valy izay ny angatahina aminareo etoagna io nareo aoly. Orihonareo ny tiasigny fa intoy ty adija toy hampanambaligny foranky. Laha avy an-tragno ao ny le haminkaminana hiheheana. E izao fa orihonareo tiasigny ty adija toy. Mitraka amizay manite ambony. Mahazo mandeha amizay nareo hinanjy fa vita re hinanjy. Ho aiza? Ndeha hijery ny rafozan-dako aho. Tsy eo izy fa lasa any Moramanga. I Neny matory tsy azoko hotapaisina ao. Eh, verena ry kala tsy mahalala fomba ity. Fa iza loatra anao sahasaha ohatr'izao e? Za ry tiany Emilie, vadin'i Francky. Vadin'i Francky? Aza taitra e. Mitonatonana. Adala angaha samy tapina ny mason'i Francky ka ity ianao? Ary ty, ty ny tiako tsy nataony mariazy. Sady samy mitady toerana ry ty a. Efa lany andro ry ty ny vady amboarina. Tsisy idiran'ny ty izany. Resaky ny mpiandry fody tsy idiran'ny mpiandry kisoa. Mba mitediava hafa indray ry ty fa tsy ny anjaran'olona ny sarangotana. Mandehana any fa marikoriko. Tsy baikoina izany aho e. Tsy taira ry ty raha vehivavy a. Ary kala tsy vanona iny indray izany mandrahona vinantovavy teo izany a! Taoko mahita ahy iny androany. Ho aiza? Ho aiza? Ho aiza? Haka ny entako sisa tavela aty aho. Omeko ry ty raha ze hita tena tsisy ilako azy akory aleo alaiko tsy mahazo mandingana an'io varavarako io. Reny ry ty fa tsisy ilako azy ah na mafana gorodona ara tsisy ilana azy eto mandeha any allez! Masiso zôridira iny ny entana fa tsisy ilako azy. Ary aza atsipitsipy toy izao ny entako e! Ento any ry ty fa tsisy ilavako azy na ny kely aza. Aza ampifatra-pinenay mila holatra ry mama fa sao dia holatra mahatsikaiky no hita. Tsy rarahako ry ty na mahazo hola-bato aza. Mandehana, allez! Tadidio fa mafy vato niorenana izay sy Francky ka tsy ho simban'izay rivo-doza entinareo e! Tena ry ty ny vinanto vavy tsy mahare fosa a! Nataon'ny zanako vato-tsindry ahazany ity rehefa maloka ny andro natsipiny! Samy vato nahery kivavahana izahay ka raha sofina izy mba tandrony a, raha mikopaka izy mba miodina a! Dra! Tena mpivaro-tena mihitsy! Ndana koa ry ty miodina dia aza miherika ny zanako intsony a! Mahantra ny zanakao raha mitia an'itony ramatoa a! Tambitamby efa lany ry an'ity a! Fitia efa madiva ka na hamoron-kotroka azy ndry tsy hahita fitiavana intsony! Veloma ry loham-balala a! Tsy misy anarahana azy fa tainy avokoa. Ha! Tsy manaja olona. Ka na mety atao na tsy mety atao mitovy ihany ka tsy aleo mety no sahaza azy? Benny, ndao hiverina fa efa tonga a. Ianao no nanaraha ahy e. Francky, tonga soa ny zanako. Benny a! Benny a! Aleo aloha tsika miresaka aty an-trano e. Francky a! Andao mody ny zanako. Atao inona koa ikala tsy vanona iny fa avelao iny handeha any e. Mangina ianao mama, mangina ianao fa mahamenatr'olona izany, aleo aty an-trano miresaka. Tena paty. Aza hita karaha olona eto marina. Aiza no tsy ho tratrako ndry izao? Fa angaha ty dia efa hanorim-ponenana any Rodin be entana be ohatry ity a? Azafady kosa kely fa tsy miaraka ange akia izay sy Rodin e. Ka avelao ity ny entana ity ravehivavy a! Za akia tsy hiady a. Mpinamana fotsiny ange akia izay sy Rodin e. Valio ity ravehivavy a! Tena tsy sahy akia a. Ho aiza tena? Ho aiza? Mijanona eo fa ho aiza? Ho aiza? Ty miala eo ty! Fa misy inona? Fa inona izao e? Adino ty ny entana raha Fa inona izao? Inona? Inona? Francky a. Ho ento manaraka anao ny vadinao. Sady hanorim-ponenana any amin'ny vadiko ange izy io e! Francky a! Francky lainga daholo izany! Francky a! Francky! Francky a! Lasa adala nga ny teny ka mpangalam-badin'olona ity a! Io raha olona jereo tsy menatra! Mpangalam-badin'olona io! Tsy menatra! Ampy an-dry izay! Francky! Fa hoaiza ianao? Andeha ry mama. Andeha any Antananarivo aho fa maka aleo any eto. Francky a! Fantatro anie ny problemanao e! Ary efa manomana vahaolana ho anao aho. Vahaolana inona? Ity ny vadinao vaovao Francky a! Tena tsara toetra io, azoko antoka io. Mama ve dia hanolo-bato mafana ho anao e! Francky! Aa, izay fanarahana ho eto fa lasa aho e! Tena mba azafady rangahy sofera. Tena hijanona marina fa mba ampidino ny entako. Fa ahoana e? Misy antony tena tsy maintsy hijanonako. Ô ramose a! Moramora aminao anie hoe hamaha an'io entana io. Tena mba miangavy. Tena miangavy indrindra sofera. Jereo jerevo le mpandeha e! Efa ela tara tsika izao ramose a! Midira ianao andao handeha tsika e! Miangavy marina. Tena misy antony tsy maintsy hijanonako. Zay zany e! Mora nareo, bonne chance! Ah chérie, tahatara be foana ange eto isaky ny tsy eto ianao e. Marina e. Ndry. Ary noheveriko fa i Sylvain. Hay ianao niverina indray? Tsy handeha indray ary mama. Francky a! Fantatro anie fa miasa saina be ianao e! Efa nanome vahaolana ho anao aho anaka. Tadiavo tsara fa ny aretim-pitiavana dia fitiavana ihany no manasitrana azy. Ao Emilie, efa vonona tsara ary mahafeno ny fepetra rehetra. Ny ratra ve mbola tsy sitrana dia efa sosohana hafa indray ry mama? Francky a! Ny fisian'ny vaovao anie no manasitrana ny ratra teo aloha e! Tsy mila an'izany aho ry mama a! Tsy tia vady atolotra izany aho! Nefa izay anaka no hitako fa zavatra mahomby tokoa. Jereo izao izay nivadika. Ray aman-dreny anie no nanakambana anay e! Dia izao mbola hitanao hatramin'izao izao ny tokantranonay. Amin'ny fomba ahoana ry mama no itiavako olona mbola tsy iray sisia amiko akory a? Francky a! Mora volena anaka ny fitiavana. Ary ianao io indrindra no tena ho tia azy rehefa tena mahafantatra ny toetrany. Aiza ny ahafantarako an'izay bokan'ny namehana? Zanak'olona tsy vadiana anie toa soa ry mama e! Fantapantatra ihany anie anaka ny volon'ny akoho vaventy atody e! Mamitaka ny endrika ivelany ry mama a! Ety, aza mahatahotra ianao anaka fa ataontsika ho talakotrokotroka mihitsy ny fanambadianareo. Dia ahoana? Tafahaona tamin'ny ray aman-drenin'i Paty ihany ianao? Nga moa nge tafaresaka tamin'izy mivady akory ny ahy? Mbola eny am-bavahady aho dia nisakanan'i Paty fa aleo nifampiresaka izay. Fa ahoana? Nahatsapa ny hadisoany hono izy dia efa ho toy ireny inona ireny. Mba zay ahay lah. Fa zao indray ny fikantsika ny amin'i Francky e. Ahoana? Andainga tsika hoe anniversaire an'i Paty sakaizako rahampitso dia invité-ntsika aty izy hisakafo. Inona indray izao no tian'i lahatongavana amin'izany? Calme ndry e. Manomàna sakafo sasany izay dia milay. Ok? Eny ary e. Ok. Ah, salut lesy Rodin. Tonga ny fotoana fanaovana lesy e. Ao lesy mipetrapetraha. Ah, misaotra betsaka. Ary tena nanomana sakafo betsaka anie lesy an'izany e. Inona letsy fa izay kely ananana lesy no atao e. Inona azo atao amin'ny lamy ty? Izay ataon'ny lahy eo lesy dia mety daholo. Tsy maninona ty. Izay ataon'ny lahy eo aho dia mety. Tsinontsinona lesy e, tsinona. Aza mihafahafa lesy fa io ataovy izay mety e. Eny ary e. Fa hono aloha ty? Fa aiza i Paty? Calme lahy. Fa angaha tsika tsy miandry azy moa? Izy anie no tompom-pety e. Ao an'efitra ao letsy izy e. Ay. Eo ala aloha, hein, calme. Alaiko vetivety izy. Aza ela ariko. Eoa. Zay efa noana. Fa, fa inona lesy ity atao misy an'ity a? Sarisary mariazy letsy e. Dia lany mba atao hoe mpanao masina. Ok chérie a. Fa ahoana ity zao a? Namana mpamadika anah Rodin. Ka rehefa tsy tian'lah ve laona, asa ampijaliana letsy ny zanak'olona. Hay kosa! Maivandoha! Maivandoha! Tsisy ilana azy! Francky a! Francky! Fa ahoana izao? Ary aza ahoana indray ity e? Mangina anao fa tsy takatra ny lohan'akoho ity. Fa ahoana no ataonao lohan'akoho? Ary lainga fotsiny izany ireny valalorambenao anah ireny a! Paty, ataoko mahita ahy ianao a! Aza miady re nareo a! Aza miady! Aza miady, aza miady inona? Dia efa vitao ny mariazinareo fa za koa tsy mila intsony, io vitao any. Oh Rodin a! Tsy vao mainka hihasarotra ve ity raharaha ity? Tena mety izao e! Amin'ilay oui mihitsy. Hum letsy ka, tena ohatran'ny vao may problème be letsy a! Dia mba mety ve amin'lah izao fisarahan'ny roa tonta izao e? Dia maninona izao? Hum, hody any amin'ny papako sy mamako letsy aho ka! Tena marina e! Tena andeha hody aho e! Francky, fa misy inona indray? Zao ry mama, ataovy ny mariage de Semily. Marina ve? Ka raha izany, andao lazaina ny rainao fa efa tonga anie izy e! Ao an'efitra ao izy. Lazao any aminy any e! Koa tsy lavina Francky, Ramatoa kely Soanirina Emeline. Tonga amin'ny fankalazana ny fisoratam-panambadiana an'izy roa izany tsika, izay Andriamatoa Tsilavina Francky sy Ramisoanirina Emilie. Te hafatsika kely izy roa. Tiako ny mampahatsiahy anareo tompoko a, fa zava-dehibe tokoa ny fisoratam-panambadiana ary misy adidy sy zo miandry anareo tsirairay avy ao an-tokantranonareo. Alohan'ny hidirantsika amin'ny fanaovana sonia dia tsara angamba ny misy fanontaniana vitsivitsy apetrako aminareo ireto. Andriamatoa Tsilavina Francky, tianao va ny mandray an-dRamatoa kely Rasoanirina Emilie ho vadinao ary tsy nisy naneritery anao tamin'izany? Eny tompoko. Euh, tsara izany. Ramatoa Rasoanirina Emilie, tianao va ny mandray an'Andriamatoa Tsilavina Francky ho vadinao Ary tsy nisy naneritery anao tamin'izany? Eny tompoko, tsy nisy naneritery. Ekeko izany. Amin'ny fanaovana sonia amin'izay angamba tsika. Ary ankehitriny dia ireto telo ireto no mitoetra, ny finoana, ny fanantenana ary ny fitiavana. Fa ny fitiavana no lehibe indrindra amin'ireo. Fa inona no lehibe indrindra? Fa inona no lehibe indrindra? Ny fitiavana. Noho ny zava-nisy teo izany dia tsy vita ilay sonia. Noho izany dia tsy mbola afaka milaza izahay fa efa mpivady izy roa. Fa dia mianto aloha izany ny fisoratana. Francky a! Fa inona re ty nataonao anako? Aiza ny tany alehako afa-baraka aho e? Ana ry zareo angalao ambulance any a. Mangina ny zanako. Ry zareo a, mba